Iverina ao anatin'ny vaovao manasongadina ny lafiny ara-pinoana isika. Niampy valo ambin'ny folo mianadahy indray ireo mpandray fanasan'ny Tompo ao amin'ny FJKM Ambodifahitra Martiora izay nahavita hatramin'ny farany ny fianarana katekomena. Ny andinindiny izay vetranary. Ny mpandray ny fanasan'ny Tompo ao amin'ny FJKM Ambodifahitra Martiora. Ny safidy ny anarana hoe andian'ny fanantenana moa ireo mpandray ny fanasan'ny Tompo vaovao ireto. Isan'ny nampiavaka ity andiany ity ny fahamaroan'ireo lehilahy satria mandrakariva dia ny vehivavy no maroanisa kokoa noho ny lehilahy. Ny pastera Entso Rakotondrasoa izay mpitandrina mizatra ra sy ny pastera Lazasoa Rakotondranaivo no nifandrimbona tamin'ny fanolorana ny sakramentan'ny batisa sy ny fanokanana ireo mpandray ny fanasan'ny Tompo vaovao. Izy ireo ihany koa no nitantana ny sakramentan'ny fanasan'ny Tompo. Ny tenin'Andriamanitra no banjinina tamin'ity fitompanokanana ity dia nalaina tao amin'ny filazantsara araka ny Lioka toko fahaefatra amby roapolo ka ny andininy fahasivy amby efapolo manao hoe: ary indro izaho mampitondra ny teny fikasako anareo fa mitoera eto an-tanàna mandra-panafiana anareo amin'ny hery avy amin'ny avo. Fa amin'izao fotoana izao dia efa miomana fatratra amin'ny fanatanterahana ny voka-dehibe ny FJKM Ambodifahitra Martiora ary eo ihany koa ny fanamboarana ny akany. Ny fiangonana eto amin'ny FJKM Ambodifahitra Martiora moa dia ao anatin'ny fiomanana tokoa izao amin'ny fanatanterahana ny voka-dehibe. Ny voka-dehibe ny fiangonana eto amin'ny FJKM Ambodifahitra Martiora tokoa mantsy dia ho atao amin'ny alahady fahaenina amby roapolo ny volana May ho avy izao, hanomboka amin'ny sivora maraina ny fampivavahana. Ny fandraisana ny vokatra avy amin'ny tsirairay dia atao mialohan'ny fampivavahana eto an-tokotany mpiangonana. Ary ho an'izay tsy afaka moa amin'ny alahady enina amby roapolo May io ny famaranana ny voka-dehibe dia ho atao amin'ny alahady rojona, izany hoe izay afahantsika na ny enina amby roapolo May na ny alahady rojona dia mety avokoa. Amin'izao fotoana izao moa dia efa ao anatin'ny fanomboana tokoa ny fiangonana ny amin'ny fanamboarana ny akany, ary izay indrindra no hanentanana antsika taranaka Ambodifahitra mba ho tonga ety an-toerana ahitantsika ny fivoaran'ny asa, ny fandrosoan'ny asa, ary afahantsika ihany koa mandray anjara arak'izay fahafahantsika mba hatanterahana izany fanamboarana ny akany izany. Azadino ary ry zanaka Ambodifahitra, amin'ny alahady enina amby roapolo May ny voka-dehibe ny fiangonana ary ny alahady rojona ny famaranana izany. Koa entanina arak'izany ny taranaka Ambodifahitra rehetra mba samy ho tonga iombavaka sy anatanteraka ny voka-dehibe amin'ny alahady enina amby roapolo May izao.